Tompoko lahy sy tompoko vavy, atolotra anao ny hira fankalazana ny faha folo taonan'ny Fivima Frantsa, koa mahaiza mankafy e! Salanitra e! Arabaina nahatratry ny fahafolo taona ny faritany Fipima Frantsa. Asandratro ny teniko, isondrotan'ny taniko. Izahay Fimpima dia tia ny tenin-drazanay. Mampiray ny Malagasy ny teny fanevanay. Manentana anao, mampiofana anao. Mizara sy mampianatra amin'ny alalan'ny kabary. Izahay avy aty Frantsa dia manondrotra sy miaro ny sotoavina malagasy, mankafy ny fihavanana, manandratra ny kabary, ataonay mibaribary mba hivelaran'ny isam-paritra ho kabarintsika jiaby e. Iza tia ny tenin-drazany, no tia ny tanin-drazany, manaja ny teny gasy, tsy menatra miteny gasy, mampiray ny malagasy, mampiombona antsika iaby e. Iza tia ny tenin-drazany, no tia ny tanin-drazany, manaja ny teny gasy, tsy menatra miteny gasy, mampiray ny malagasy, mampiombona antsika iaby e. Fimpima, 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 Fimpima Frantsa, mamporisika anao ity ny kabary e. Fimpima, Fimpima, Fimpima Frantsa, manentana anao ity sy hankafy ny teninao. Fimpima, Fimpima, Fimpima Frantsa, mampianatra ohabolana hiteny fomba sy fahendrena. Fimpima Frantsa, manoro anao hanaja ny soatoavina malagasy. Arahabaina antsika jiaby e! Folo taona zao nitsangana ny faritany Fimpima Frantsa. Folo taona Fimpima Frantsa. Fimpima folo taona Fimpima Frantsa. Maro ny hetsika mandavantaona ahafahana manatratra ny tanjona. Misy ny fampifanana mikabary ho an'ireo izay maniry hianatra. Efa andiany maro no nandalo tao aminy, 430 no efa nivoaka tamin'izay folo taona zay. Saika isaky ny tanàn-dehibe eto Frantsa dia misy fampiofanana. Misy koa ny fianarana ampitan-davitra amin'ny fampiasana teknolojia. Misy ny fitsapam-pahaizana, fanolorana mari-pahaizana ho an'ny mpikambana raikitra dia salorana lamba fimpima. Iza tia ny tenin-drazany, no tia ny tanin-drazany, manaja ny teny gasy, tsy menatra miteny gasy, mampiray ny malagasy, mampionona antsika iaby e. Iza tia ny tenin-drazany, no tia ny tanin-drazany, manaja ny teny gasy, tsy menatra miteny gasy, mampiray ny malagasy, mampiombona antsika iaby e. Fimpima. Fimpima, Fimpima Frantsa. Mamporisika anao ity ny kabary e. Fimpima, Fimpima Frantsa. Manentana anao ity sy hankafy ny teninao. Fimpima, Fimpima, Fimpima Frantsa. Mampianatra ohabolana hiteny fomba sy fahendrena. Fimpima Frantsa. Manoro anao hanaja ny soatoavina malagasy. Asandratro ny teniko, isondrotany taniko. Miombom-pifaliana e! Dia ho ainga vao indray aho ho an'ny faritany Fimpima Frantsa ny folo taona manaraka. Ho ela velona anie ny kabary malagasy, ho ela velona anie ny faritany Fimpima Frantsa. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny voay mena mitainkopa hono no midina an-drano tsy re tsaika, mijiboka tsy mihirina, mivoy tsy mikombana, milon-drano tsy lo, mitanin'andro tsy araka, ny renirano eny avara-tanànan-dRazoky no tondraka tsy mamorovoro ary ritra tsy mamela fasika. Ny kalokalo moana no ao am-pony mametsovetso fa izao kosa faly manoloana noho ity fotoana izay asaramanitry ny fahenimpolo taona. Hanam-pitenenana fohy momba izany tompokolahy sy tompokovavy ka manao azafady indray mbava nefa mafonja ary miala tsiny indray mitonona nefa mavesa-danja. Ny voaloham-bolana dia ny janoary, ny voaloham-bokatra dia ny santabary fa ny voaloham-pisaorana dia ho an'ilay Nahary. Fa ny goaika ny tsara volo hono dia tsara trano teny Ambohitsara, ny kakafotra amin'ny manga feo tsara rivotra teny Ambohitsoa, fa isika no tratra izao asaramanitra izao dia tsara fitahiana tamin'ilay Tsitoha. Tompoko lahy sy tompoko vavy, Ny fanombohan'ny isa dia ny anki, ny fanombohan'ny fianarana dia ny abidia, fa ny fanombohan'ny fihaonana dia ny fiarahabana. Ka hoy aho, arahaba ry ambanilanitra fa tratry ny asaramanitra. Dia ny 26 jona ho an'ny Malagasy, tsingerin-taonan'ny fahaleovantena, andro firavoravoana. Na samy Vary aza hono matsiraka amin'ny makalioka na samy vorona ny boloky mahay misioka fa ny fody no mitafy jaky mena. Na samy firavaka aza hafa ihany ny volamena fa na samy fety aza hafa ny fetim-pirenena fa mariky ny fahafahana sy ny fahaleovantena. Misaotra tompokolahy mankasitraka tompoko vavy. Nareo hazomanga sy olobe, andatabo fitsinjova riaky, be kognazy nany renala, be kopaky no be maray gnany tsingy, tsy riby fandriamboay fa n'olombelo fandriagnadidy. Koa samby magna magnandrify azy aby n'olo, fa gny anjarako zao magnatriky eto, tinendry handramby fa koa tsy hanao saralaka fisanjaza sagnatria ka andeha tsy voezy, fa ao reo koky nandronjy ahy hisolo andreo. Misaotra Ndranahary sy ny razantsika mbo afaky ny hibitsibitsika eto. Manarak'izay, jokojoko hisaory, vola fahagasy koa manao azafady aminareo olobe an-tanà tsy hatao hala. Iamboho koa ny havoa amin'ny hakeo fa raha sarotsy moa ny mandamin-draha. Ny havoa moa mindram-jamala, maro ny finday ny lafangolo mitroka azy. Ny havoa koa mindram-fatiky koa laha voahitsaky hampisy fery. Ezaho. Koa laha afaky ny avoa amin'ny hakeo, hazava ny lala homba. Na ho aiaby le nareo. Valy bola valy tsafa. 60 tao androany, signisigny be ho an'olo iaby. 60 tao anio koa mba ho johary sy ampela tsy hifagnambany fa hifameno, tsy hifaniliky fa hifanaitsy, hifanoha sy hifamoha. Hiaraky hanonjo, hijery no hijanjy. Koa manenga antsika aby le, haneho ny hafaliantsika eto, ndre ino ndre ino ny safa atao, ndre ho anareo johary zay, ndra gny fabe, ndra ny kidabo. 60 tao anio koa, mba tsy ho ampela-tapenam-bava manahaky ny batera, fe koa tsy hanao akoho vavy maneno an-tanà, na ampelam-banty hanambara kipongo, fa hanao maso piso hamirapira tsy hahavita didy. Hamaranako azy tsy ny ho lava loatsy. Hadomiko eo gnahy. Mahavelo aminareo njanjay baka ampotoragny any le, tahio gnantegna fa ny an'olo tsy omeany. Ah, elaela izy zany ah! Ka manao zato izy, inona vaovao? Vaovao antaninao aloha dia tsy misy e! Fa totoak'avo lava izao ka ny omaly tsy miova. Fa na misy aza midota ihany navadibadika. Ary toa tany akoho voakapoka ange ny fahitako an'se e! Valala voatango very fanahy mbola velona. Ary toa bebe fiavy izany, toa mivatravatra fanampiny, sendra ianao sendra androany fa ela nitoratorahana ka sendra ny loham-bazimba, fa aleo iantsoko fokonolona. Manao azafady kely nge Ambanilanitra fa izaho sy ilay sakazako ity mantsy Tandroy niara-nisoka e, vovo niara-nilona, tandroka niara-naniry taman-tsofina, ary vary niara-nafafy, ketsa niara-naniry. Samy teto izay hatry ny ela satria zaza niara-nilalao. Ary antenaiko ara fa rehefa antitra mbola hiaraka hitanin'andro. Izay hitany io mba hitako avokoa. Nefa ny raha mitsiry ny azy, ny ahy efa vaky ravina. Raha vaky ravina ny azy, ny ahy efa mamoa. Raha jerena ivelany nefa izato izy toa fary manga tsy lany hamamiana. Hay nony antonona ka taho katsaka hafa baby. Jereo izany izy fa miresaresa toy ny dokotra vaky atody. Asa tsy nahita tory hatry ny alina sa tsy nisy narapaka vao maraina? Tsy mipoa-tsatroka mitovy saranga ary tsy mikoso-maso amin'ny olon-tsahala. Voavonam-po ihany ny anareo ry sakaiza, tsy hery fa tahotra. Vonivonona koa ny saka fa rora ve dia afotsy maso e! Samy zanaky ny mpandrafitra aza mba mifampidera taim-bakona. Samy zanaky ny mpanefy koa rangaha fa aoka tsy hifampidera taim-by a! Oay e! Ty ronono am-patana, tenehana dia mandroatra, vary kely an-doana ka totoina dia mitsambomboatra. Tsy mahalala sangy fa vao tohinina dia manadaraboka. Omba lasa amidina menarana ihany ny tenako, raha tonona amin'ny vavaka aho ka voatelina dia tonona amiko tokoa ny faty. Tandremo fa raha izaho manjoko no andadizanao, tandremo fa voahitsaka ianao. Tsy misy miampatra noho ny tany hono fa rehefa milempona indrona ny riaka. Ny volan'ny maso tse tsy mba kilema fa raha takona zary fosa. Ny mena maso an-daoka manao fatra maina. Ny mena maso an-kabary very vady aman-janaka. Ny hena masaka tse no mahavelona fa ny hena maso no mahafaty a! Ilomano fa aza mandrora tanana, aza noana potitry ny sompitra ary aza mangetaheta ambony lakana. Aza mitaintaina menaka fa ho lanoka ihany amin'ny farany, aza mitaintaina nosola fa vato no lolohavina ary aza mitaintaina no banga fa taolana no karepohana. Miboaka amin'ny tolom-boatavo tsika androany ka mbola ho ela ny andro hitolomana ary tolona ambatolampy rangahy ty a! Ze tsy mahay aleo vaky loha! Dia gaga ianao raha nandalo an'Ambohimahagaga. Talanjona raha niserana nandoa tanjona, fa nibobobobo ny afo mololo, nitatatata ny afom-patata, nefa tsisy nahamasan'andro. Nibobobobo sy nitatatata aminay roa izato teninareo, fa tsy fantatrareo angaha fa Tsy ny fijoalajoalan'ny hazo akory no aloky ny lanitra na ny famirapiratan'ny zika no afa-ketaheta. Aoka izay re retsy e! Bakoly voahitsaka ity ka vato vao mahataitra. Hay io mba lasa sarim-bavy, vao mitrena dia hitan'ny olona. Jerena ny samy mampiasa be. Kanjo bonaika raha mandevi-talenta tsalaka. Mampisalasala tahaky ny adin'ondralahy ny fifamalianareo roalahy an! Akoray tsy milanja, avela mifamaky loha. Mihetsiketsika tsy mandihy foana fa ao ra. Ny vy rahateo tsy mikitrana irery. Ianareo roalahy no mifamaly dia ny iray lahatolona ary ny iray tohinina. Mifoha anefa rano mafana. Ka izay tsy miady olom-bodo fa izay etofo mpamosavy. Fa raha mbola hikatroka aza ianareo roalahy dia hoy aho hoe ny iray jaolahy mitrena an-tanety, ny iray laromena mitrena am-parihy. Mitolona an-tanety ianareo mitovy, miady anaty rano nareo sahala. Vampitolona aza misy lavo, miady aza misy resy. Manaova toy ny banga mifanaikitra e, saraka tsisy maratra. Arahaba soa, arahaba tsara. Fandraisan-tanana leroa a. Riavy le nareo zay mbo soa eka ry zaho lahy mitsangy etoa misololoko retoa fa magnandraha ho volagne mikasiky ze saho tsinjoazako zay Fe tsy zaho anak'ajaha itoy no hiabodotso magnakahamalo ka sagnatria tsy te ty rae ite ty regne, fe mbô hagnareo avao to tompo ty rehake izay, f'izaho le do irakirake avao. Saho tsy nameagne ro itsangagnane, fa raho tsy nameagne ipisiragne. Ka zay le tenoko ty azafaly. Aza faly izay le le fangataha-dala mivola nao fanomezam-boninahitsy anareo minjanjy ahy etoa. Tsy hanao fiavy mika raho ka raha mandeha tsy reko dohy ka raha avy tsy reka tsahoke ka zay ty anoko ty aza faly. Magnaky izay kea miala tsiny raho amity avakako misaotse. Vezo ka rainjike mikeka trobo fe ity mivola ty miala tsiny le manahaky ty tipako mba karaha tsy mahavoa mahafagne ka laha mahavoa mahafate. Le afaka le zay tsigny zay le mazava soa ty lalako mba. Fe ndre ia ia abo tsy misy abo magnaky ty Andriagnagnahary. Ia raika avao ty tompo ty lily ny fankatiavantika gny etoa. Ko mendrika azy ty asigne na ho vonignahitse mendrika azy irery. Amintika ambane tany etoa, le arahaba naho firariantsoa to atolotse ahy amihareo zay. Agnareo zokimbey magnahaka haray, azo maka fagnahodey fefebe mpamoa tioke, le ho soa, ho tsara, ho lava andro hahavelo arareo zay. Fe izay reto ela, fe ela namasaky ty manta ka niaviatikany amy izay votoatin-dresaky naniky androany izay. Tsy ino zay fe mikasiky zay saotsin-droazako zay. Zay saotsin-droazako zay le de atroho hao avao fe ty aiko aria. Sitraky fagnagnan-draha e, teligny fagnagnan-dregny. Mahavelo be vata le amy ty ninjanjigna reo ahy. Ny tenin-drazako anie re olona ao am-poko ao foana fa tsy haiko hadinoina. Mankatelina tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Ka maninona moa?